Mbola mitanany sain'ny adventiste maro ny fetiben'ny batisa natao tetsy amin'ny gradin 3 vatolampy mampiray ny sabotsy 7 amby 20 jolay 2024 teo. Nahitana ny fifanomezan-tanan'ny mpitantanasa sy ireo departemanta rehetra ny fotoana narindra arak'izay azo natao ny fanaovana ny batisa. Ny zarao antokony anankiroa ireo mpitandrina tamin'ny fanatanterahana izany. Manahoana ary ny akoniny embolana voalohany teo amin'ny asa fitoriana filazantsara iny toy izao ny fanazavana. Lazaina hoe tratra ny tanjona kanefa resaka asa fitoriana moa izy tia ny tanjona dia ny fiavian' Jesosy, mandra-piavin'i Jesosy zay ny tanjona zany zay. Ka dika zay dia hoe ny amin'ny tapany voalohany zany aloha dia efa azo lazaina hoe tratra ny tanjona vita ny ezaka zay natao tapany voalohany hiditra amin'ny tapany faharoa tsika zany zao zay androany folakandro no hanaovana an'izay lancement zay ny fiatsoantsika anazy ny amin'ny tapany faharoa amin'ity ezaka fitoriana fanantenana ho an'ny Antananarivo ity. Noararotona ihany koa ny fotoana nitondrana ambavaka ny vehivavy niaraka tamin'ny fanaminy vaovao. Linany rehetra nanaraka ny fisotry ny fotoana tsy nampiosina ny olona ihany koa ny atsika somebiseby ireo kristianina analiny maro raha tsy aivina nitondra ny tenin'Andriamanitra ny pastora Ratsahasotra Moïse. Being in Madagascar is very special for me. Zany hoe ty famangiko any Madagasikara ty dia atao hoe manokana mihitsy ho an'ny tenako. I think around the world there's no place with such hospitality as Madagascar. Fahitako azy aloha manerana zao tontolo zao tsy misy mihitsy hoe olona zay tena mahay mandray olona noho ny malagasy. They like to work hard. Tia miasa mafy ny malagasy. They're humble. Manitry tena. And it's a joy to be here. Ary tena fifaliana mihitsy no eto. God only knows. Andriamanitra malala. But if there's an opportunity, raha ohatra moa misy fotoana, I would love to come back. Dia mbola hiverina ndray. And say, not only are we going to have 250 people baptized, Ari tena manao hoe tsy hoe 500 fotsiny ny olona zay ho atao batisa. But next time we want thousands. Fa amin'ny fotoana manaraka dia maniry amanarivony izany. And thousands. Manarivony. That no man will be left Tsy behind. misy na dia iray aza ho avela. Is Jesus worth it to you? Move Jesosy dia manandanja ho anao. Saotra an'Andriamanitra isika amin'izao andro manokana izao satria izy no nampiray antsika eto. Koa noho izany isika izao dia tapa-kevitra fa tsy misy na olona iray aza avela tsy andova ny fiainana mandrakizay. Koa noho izany amin'izao fotoana izao reo zay efa vita batisa aoka aharitra amin'izany fonona izany fa mbola maro amintsika ireto zay tonga eto amin'izao fotoana izao zay mbola tsy namiditra na fihavanana amin'Andriamanitra feno amin'ny alalan'ny batisa. Efa nanatrika konferansa isika satria tianao Jesosy. Izy mihitsy no nandatsaka ny rano tao Kalvari. Ireo rehetra zay tsy mbola vita batisa tonga eto amin'izao fotoana izao na antitra na kely na lehibe na tanora mangataka anareo mba androso aty aloha ary tapa-kevitra fa ianao dia tsy ho tavela any aoriana. Ka rehetra mbola tsy vita batisa mangataka anareo mba androso aty anoloana asiana lalana eny. Ka ianareo rehetrarehetra zay antsony Jesosy amin'izao fotoana izao mangataka anareo mba androso eto amin'ity toerana malalaka ity. Zay rehetra mbola tsy vita batisa, mbola tsy nanolotra ny tenany manontolo an Jesosy tamin'ny alalan'ny batisa mangataka anareo amin'izao fotoana izao mba androso eto ary entina mbavaka amin'ny fomba manokana satria fotoana mety tokoa izao. Ny tanora no nirotsaka voalohany namaly ny antso.
ny bosesika nidina teny anoloan'ny polipitra izy ireo nitoy ary ny anahery vaika ny antso taorin'izany ny roa ohatra ihany koa ny olon-dehibe maro ny ankizy moa dia tsy lazaina intsony tetsy andaniny mitoy mitondra ambavaka ihany koa ireo olona rehetra teny antoerana am'izao tsika miteny izao mana hoe aoka tokoa mba tsisy na dia iray aza ho tavela voalohany indrindra amin'ny rehefa eto amin'izao fotoana izao manaraka an'izany ireo mpifainibodirindra amintsika ireo mpiara-miasa amintsika mpiray tanàna ao am-piangonana mba tsy hisy na dia iray aza manatona reny tonga ny fotoana ny fanapaha-kevitra zao iaho fa tsy fotoana ny fisalasalana na oviana reny mbola misy omelalana izy ireo manatona raha lasana vavimalala mbola misy any fantatro mety mieritretra na hoe lavitra loatra aiza ny idina kordery ambony aleda ty izao etsika menakafo mbola manana fotoana fo isika midinana dia any ambony any azy anao isy vavaka zay atao vavaka fanolora-tena mety misy angambany olana eo amin'ny fiainanao izany ndrindra no antony anatonanao amin'izao fotoana izao midina vita batisa mitondra ny reo zay tsy vila vita batisa eto amin'i jesosy izy reo mba tsy hisy na dia iray azy adino averina ilainy andiny voalohany Nandresilahatra dia hoe efa akesy Jesosy dia ho avy dia raha mbola tsy mifoha amin'izao fotoana izao dia mety anisan'ny tsy voavonjy aho dia dadanay koa tsy adventiste dia raha tsy manapa-kevitra hoe hiditra amin'izany dia tsy hita mihitsy hoe aiza no lalana makaty amin'ny fiainana mandrakizay. Ianao no nijoro voalohany inona tonga anao hoe ianao no nijoro voalohany tsy namenamena tsy misy ianao natahotra sa ahoana dia namaky ny olona be dia be tonga teo natahotra ihany fa satria Jesosy ny antso an'andro any dia nanapa-kevitra ny hijoro fa inona nitory teny ino mihitsy zany hoe nampitenen'Andriamanitra izy androany hoe tsy avelana Israely ho very azy dia ao anatin'izany olona tsy tokony ho very zany aho. Izay mino atao batisa no vonjena fa izay tsy miomelohana. Dia ina zany zao dingana manaraka ao amin'ny fiainana batisa. Ny afatra ho antsika ho an'ny fiangonana rehetra dia tsotra ihany
raha miatrika ity sabaty ity tsika zay njinjantsika ny vokatra dia samy miara-manaiky isika fa zavatra anankiroa no nahatonga an'izao. Voalohany miasa an'Andriamanitra ary faharoa ny fandraisana anjara ny membre tsirairay avy. Ireo ihany no antony amboasantsika fiaraha-miasa amin'ny herin'Andriamanitra sy fiaraha-miasa amin'ny membre ihany koa. Mila mandray anjarantsika, mila miara-miasa amin'Andriamanitra dia afaka ny anatena azo vokatra betsakitsika. Ka raha hiatrika ny tapany faharoatsika zany dia aoka samy andray anjara ny rehetra, aoka tena samy anao zay azony atao hiara-miasa amin'Andriamanitra. Raha ohatra ka mbola tsy tena nanao ianao tamin'ny tapany voalohany, amin'ity tapany faharoa ity tena manaova, tena mirotsa anao ny asan'Andriamanitra fa tena afa azo vokatra betsika voninahitran'Andriamanitra.